atolotra ianao Jehovah raha eo ny dera ny aja sy ny voninahitra mandrakizay fa ho an'ilay zanak'ondry miperaka ao kavananao kosany ny saotra hatramin'ny taloha indrindrako mandrakizay. Misotranao raha eo no ny fitahiana sy ny fanambinanao anay indray ka nahafahanay miseho eto anatrehanao mitondra fanatitra araka ny baikinao manao hoe aoka tsisy seho fanatreko tsy mitondra fanatitra ny olona fa aoka samy mitondra araka izay zakany avy araka ny fanambinana sy ny fitahiana izay nomen'Andriamanitra azy. Koa dia raiso izany mba ho antra kasitranao amin'ny seza fiandriananao ary ny varavaran'ny lanitra anie dia hisokatra ho an'ny isam-batan'olona tsiraray avy ho an'ny tokantrano tsiraray avy izay mbola mijoro mahatoky eo anatrehanao ka dia ho asianao teny mafy ny valala ka tsy hanimba ny fidiram-bolanay ny asa mandraharanay dia avanim-boa avokoa izay ataonay rehetra ka ho lavitry ny ozina neny ny fiainanay ho lavitry ny ozina ny tokantranonay fa dia ny fitahiana fiainam-biampinao aminay tsiraray avy. Mitondra mbavaka izay ho anyvoakanao izay tsy mba nanaka tolotra Tompo mba amindra fo aminy koa anao ka hitandre ny vaokanao ireny dia mba ndray fitahiana aminao amin'ny herinandro vaovao indray izy ireny ka dia hitondra mpifaliana eo anatrehanao. Dia mitenena Tompo amin'ny alalan'ny vakiten'ny soratra masina fa mihaino indray izay ny anaran'i Jesosy. Haleloia. Amen. Manasantsika ary mba amonjy toerana ato atokantrano ato ato am-piangonana ato. Miarabantsika lolona rehetra ny paroasy Ambohidratrimo tonga grand complet. Kokoa nareo. Kokoa daholo ny lolona rehetra. Ireo lolona vahiny izay tonga miaraka amintsika eto koa. Tsy adino rahalahy José Tandrinesa. Izy efa retirety amin'ny lolona izy fa efa navita betsaka. Mainty milaly amin'ny fiangonana izy io ray aman-dreny betsika. Ie. Arabaina itsika vahoakan'Andriamanitra rehetra paroasy eto Ambohidratrimo. Ny zany alay izy mba atao paroasy satria noho ny abetsahan'ny fiangonana eran'i Madagasikara dia tsy ho voatety avokoa ny fiangonana rehetra. Ka dia mba nezahana hoe mba ho tonga daholo amin'ny paroasy satria mba malalaka ny fiangonanantsika eto Ambohidratrimo dia mba mifankahita-tava itsika satria tsy ary ho voatety avokoa ny fiangonana rehetrarehetra hitondrana ny tenin'Andriamanitra satria 350 ihany ny fiangonana azo tetezina ao anatin'ny taona iray. Dia noho izany ny fivorian'ny paroasy ohatr'izao dia mba iarahantsika miaona mba mifankahery mba mifankahita-tava ary mba mifampiarahaba satria dia betsaka antsika ny vahoakan'Andriamanitra no tsy mba manana tombontsoa hoe mba hifankahita mivantana fa dia mihaino amin'ny radio na amin'ny televiziona. Koa dia miarahaba antsika rehetra paroasy ny Ambohidratrimo koa dia efa no fahafantanantsika ho fampiarahaba-tsika. Sady miarahaba amin'ny vahoakan'Andriamanitra. Orakoraka be! Tsy adino koa reo miarahaba an'ireo vahoakan'Andriamanitra any ampitan-dranomasina any. Misy tena lavitra be any Canada zany asa angamba mandeha fiaramanidina farafakely ny adiny 5,000 vao tonga na mihoatra. Izy ireo dia vahoakan'Andriamanitra izay avy ato amin'ny fiangonana mandeha mitady fivelomana miasa any ampitan-dranomasina lavitra be amin'ny tany mangatsika any. Dia tsy tapaka izy ireo no mandefa ny fanatitra, ny ampahafolo-karena, ny M7000, ny radio, mandefa koa ny fanampiana ireo traboina izay ho marina fa raha sitrapon'Andriamanitra ka voangona avokoa ireo fanampiana avy amintsika ireo omenany traboina dia amin'ity volana marsa ty satria efa gamba ny vavana dia mba tsisy tsony le cyclone fa mba ho 2 clone na 3 clone sisa no ho avy ihany zany dia mba ilamina ny vahoaka malagasy satria dia fahoriana tokoa amin'ity cyclone ity. So ihany izy io fa tsy mihoatra ny sisy fa raha tonga 7 sy 10 clone io gamba dia tsy fantatra tsony izay mahazo antsika eto. Ka dia manao kokoa an'ireo
Vahoakan'Andriamanitra ro tanorantsika miasa ny ampitan-dranomasina any Kanada any itsika ko fiarabantsika azy ireo dia iorakoraka mafitsika amin'ny feo manao hoe dia voaray itsika ny kokoa zany misy koa vahoakan'Andriamanitra koa ato Afrika ato l'olona Patrika sy ny vady aman-janany manaraka n'izao fandarana direkta zao koa zareo tena mafana fo koa amin'ny fanohanana ny asa aty Madagasikara aty kokoa atsika l'olona Sampla Patrika sy ny vady aman-janany miendry zao fandarana manaraka ny toroteny koa amin'izao fotoana zao zareo aty Frantsa rehetra koa dia kokoa daholo tsika ka dia hotain'ny tompo manaraka mivantana ny fandarana ny aty Allemagne ny aty Chine aty Indonésia koa dia misy zanakitsika mianatra dia miezaka manaraka ny toroteny isak'izay mandeha sy ireo tsy voatanisa rehetrarehetra fa dia mbola horesantsika eto moa kokoa tsy adino nareo ty Komoro efa misokatra koa izy ao ny fiangonana vahoakan'Andriamanitra ataontsika kokokoa ny ao Komoro amin'ny feo mafy manao hoe zay no ela fa andehantsika iroso amin'ny hafatra mitohy tahaka ny tantara ato amin'ny baiboly mitohy ihany ny tantara raha ny zavatra niarantsika tamin'ny heriny ho an'izay mihaino ny toroteny tamin'ny radio na nanaraka amin'ny televiziona isaky ny lahady amin'ny 1 sasany io dia niresaka antsika ny amin'ny John sy iza moa John sy iza moa le zanaky Zebedeo ary nan'olona ary misy tsy matadidy John sy Jakoba noentin'ny mamany ny reniny teo amin'i Jesosy izay niresaka ny aminy hoe rehefa mba tonga any amin'ny fanjakanao ianao Jesosy dia mandidia mihitsy dia nyzao mbola tsy tonga zao mba atao amin'ny akavianao sy amin'ny akavananao reto zanako roa lahy ireto rehefa tonga any amin'ny fanjakanao ianao dia zao ianao dia mandidia mameza didy mihitsy hoe tsy maintsy atao amin'ny akavia sy amin'ny akavanako reto tezitra moa ny mpianatra folo lahy hoe ahoana moa ny mamanareo no hoe ianareo lahy ihany fa tsy mba hoe mba farafaratsiny hoe reto apôstôly 12 reto Jesosy ny enina ataovy amin'ny akavianao ny enina ataovy amin'ny akavananao fa zanaka iraisana izy ireo fa ahoana no nareo lahy ihany no teneniny mamanareo teneniny reninareo dia niraitsika tamin'izay hoe maman'izy mirahalahy reto ataontsika hoe reny vehivavy nykotiny vehivavy inony fiangonana ny fiangonana reniny dia misy fiangonana reniny misy fiangonana zokiny misy fiangonana zandriny dia mba samy mba mieritreritra daholo kosa hoe rehefa mba tonga amin'ny fanjakanao ianao Jesosy reto ny zanakay ataovy amin'ny akavianao sy amin'ny akavananao rehefa tezitra moa ny mpianatra zany dia ohatrany hoe tia tena be loatra nareo fa zay zany inona aminareo koa samy mba mongo teto fipetrahana tamin'ity banty na tamin'ity tany ty na ty karoty na ty bozaka ty konareo ihany no ao inylesina azo tamin'izay hoe takian'Andriamanitra amin'ny vahoakany ny anetry tena dia nomena antsika daholo ny toromarika rehetrarehetra hoe rehefa mba tonga amin'ny fanjakanao ianao Jesosy ireto zany toromarika sy ny toetra tokony hanananay zanaka ny fiangonana zay reniny niteraka anay fa sao dia hanala-baraka anao Jesosy rehefa tonga ianao dia toy izany amin'ity lesona antsika ty indray misy toromarika misy lesona omena indray zany iainantsika rehefa tonga amin'ny fanjakany ao Jesosy kamelon'ny atongavany Jesosy eo amin'ny fanjakany ao satria izy anjaka mandrakizay dia reto indray ny toetra tokony hananan'ny vahoakan'Andriamanitra raha miainga antsika mivaky tena amin'ny Habakoka teo toko 2 tsy ho raisintsika daholo izy fa akatsika point anankiray mba akatsika lesona koa zany amin'ny afatra izany Habakoka toko 2 ny andininy 7 mba manandrama antsika zay tanora mbola tsy niteraka rehefa mba miteraka dia mba ataovy Habakoka koa ny anarany fa mpaminany zany Habakoka izany
rehefa miantso anazy rory abakoka nakaiza arty fa tsy hay abakoka na ho zaza maditra na ho zaza endry fa za aloha raha mbola niteraka dia efa nataoko abakoka koa ny anarany zanako manaraka fa ho anareo tanora zay mbola hiteraka dia mba asivo abakoka ihany fa tsara zany anarana abakoka izany. Andiny fasivy lozany zay fatra-pilarena amin'ny tsy marina ho amin'ny taranany anaovan'ny akaniny any amin'ny avo mba tsy ho tratry ny tanany loza. Loza zay fatra-pilarena amin'ny tsy marina ho amin'ny taranany, zany hoe misy olona zany a mila rena amin'ny marina fa misy olona mila rena amin'ny tsy marina. Ka ny teneniny dia hoe ny olona hita loza mitady arena dia ny olona mitady arena amin'ny tsy marina ahita loza zany. Zany hoe misy olona zany tena manan-karena amin'ny marina fa misy olona manan-karena amin'ny tsy marina. Fa samy mitady arena daholo izy moa mba tsy tiana-karena. Inona ny antony ianarana, inona ny antony iasana fa mba anan-karena, mba nanana-karena mba tsy ahatonga anao mahantra na hijaly amin'ity. Baikon'i Jesosy koa ary manao hoe fiadanana no omeko anareo, fiadanana no avelako anareo. Ka raha mahantra ianao, inona moa ny fiadanana ho hitanao ao? Inona ny fifaliana hitanao raha mahantra ianao fa dia fahoriana foana ny ainanao. Zany hoe tsara zany ny manan-karena fa amin'ny marina, fa loza kosa ho an'izay mitady arena amin'ny tsy marina. Ndao ro resantsika kely ty resaka manan-karena ty satria dia misy olona dia tena manan-karena dia tena manan-karena fa misy olona dia tena mahantra. Misy firenena koa dia raha tsika mahita fa dia tena ny firenena mandroso dia tena manan-karena izy ireny, fa misy firenena zay tena farany zay tena mahantra mihitsy. Ao anatin'izany firenena mahantra zany itsika malagasy. Ary dia mba miandrandra mpitondra mba hanavitra antsika amin'izany fahantrahana izany. Dia isaky ny misy fifidianana na mpitondra vaovao tonga amin'ny fanjakana dia manantena foana raha malagasy fa hoe mba ho avitra, mba ho afaka amin'ny fahantrahana amin'izay fa nahazo mpitondra vaovao. Indrisy anefany hatramin'izao dia mbola miha mahantra itsika fa saika ny mpitondra daholo indray no miha manan-karena, miha manan-karena zay mpitondra, fa ny vahoaka miha mahantra, miha mahantra, miha mahantra. Dia izy ny baiboly hoe loza zay fatra-pilarena amin'ny tsy marina. Ka andaony hoe hijery kely tsika tantaran'ity retom-panan-karena ty. Dia tsika kary amin'ny perikôpa antsika ry amin'ny Lioka toko fahenina ry. Lioka toko fahenina 4:20 ka hatramin'ny 5:20. Mbola tsy tonga amin'ny perikôpa antsika ry amin'ny 7:30 zany fa makeo amin'ny 5:20, 4:20 sy ny 5:20 tsika. Lioka toko fahenina 4:20 sy ny 5:20. Lioka toko fahenina 4:20 sy ny 5:20. 4:20 sy ny 5:20. Lozany zay manan-karena kosa fa efa azonareo zay mahafapo anareo. Lozanareo zay voky ankehitriny fa mbola honoana ianareo. Lozanareo zay miome ankehitriny fa mbola ory sy tomany ianareo. Zany hoe zay mila arena amin'ny tsy marina izany dia tena manan-karena tokoa le olona. Ary na dia ny mpanao salamo aza dia niteny hoe saika apotraka ny diako mahita mimpanan-karena atao inona? Ambinina. Nefa arena azo amin'ity tsy marina, mpanan-karena ratsy fanahy izy sasany. Dia zany ndray ny saika apotrako ny diako izy mpanao salamo. Zakara ngamba manompo an'Andriamanitra tsy mananinninona. Mahantra velona eto fa ty mpanan-karena zay tsy manompo anao ty indray no manana arena be ambinina amin'izay atao rehetrarehetra. Dia tonga amin'le olona anankiray zay
averiko ihany izy fa mety efa enitsika kivy izy dia niverin-dalana tsy nivavaka tsony inona ny nakivy azy eny an-dalana izy ety talata maty taty tsy tety ambobao nahita alika be anankiray mitaingina 4x4 mivoaka amin'ny varavarakely ny lohan'le alika tsofin'le rivotra dia mikopakopoka be le vavany ozy izy le molotra n'le vavan'le alika reny zany tsofin'le rivotra amin'le mandeha tôbila dia sady nijeren'le loolona hoe iny le olona mandeha tongotra fa zay alika mandeha 4x4 nahitan'izany izy tonga tsara nga tsy vavaka tsony aho fa tena miangatra io Andriamanitra io ny alika indray verangany mitaingina 4x4 fa za manompo azy indray mandeha tongotra ty sady zay vandravandran'le alika mihitsy dia tsy nivavaka tsony ingalo olona potraka ny dian'ilay lo olona fa nahita alika nitaingina 4x4 entsany zany tena grave be zany dia omenao tsiny ve ilo olona raha potraka tamin'izany diany zany izy kanefany ozy izy ny baiboly lozanareo zay manan-karena kosa avy amin'ny tsy marina fa efa azonareo zay mafapohanareo lozanareo zay voky ankehitriny fa mbola honony ianareo dia za koa malala olona tena miliardera mpanan-karena be zany fa amin'ny fotoana nahafantarako ny olona io dia efa tena mitotona amin'ny tany mihitsy ny fiainana fa tena mety possible mihitsy ka izany hoe ianao miliardera mpanan-karena fa raha pitso raha afaka pitso dia 4 anao tena lasa mitrosa ty dia misoloky ery dia misoloky volan'olona ry nefa tôbila firy ny tao ampelatana ny arena firy ny tao ampelatana tena fongotra le arena faly izy tamin'izany nefa avy eo dia 4 izay hoe arena azo tamin'ny tsy marina ilazany baiboly anazy mbola ambarany eto koa lozanareo zay miome ankehitriny fa mbola ory hitomany anareo dia ahoana ary zany tsy ilaina ary ve ny manan-karena sa ilaina ny manan-karena dia mety ho diso fijery ny olona hoe ara mipanan-karena dia efa hita loza iny sahala am'izay ndray mpandeha zay nandeha tany Tomasina dia tamin'izay ny tôbiliny fohy be mbola anankiray le 505 iny dia za reny no any Tomasina dia za tsy hitondra tôbila fa andeha taxi brosy dia rehefa tonga tao ambodivona teo dia niteny tamin'le mpanera reny tamin'izany hoe sao dia mba misy tôbila tsy taxi brosy mitady voizera ho any Tomasina fa andeha tsisy entana any aminao ozy izy toza hoe tsisy entana ho aty amiko andao ozy izy fa misy 309 zay tena olona anankiray nitadiaviny tonga dia ndeha lasinareo dia niditra tao anatin'le fiarakodia dia miaraba ray aman-dreny sy ny sisa présenté zany hoe paster Moeul anao le paster Moeul izy moa côté avy any faritra tsy matsinanana avy any aminay dafaly za mba nahita endrika anao paster ozy izy da miramirana da ravoravo olon'Andriamanitra iaraka andeha Tomasina ho tsara ny dia olona roa zay tao aoriana voizera anankiroa zany dia izy sy ny namany ray mpianakaviana anankiray tao amin'ny devant dia le rangano ny chauffeur dia nandeha zay rehefa nandeha zay izy mandeha moramora be mihitsy dia ozy izy le zany nanontany azy raha zao fandehantsika zao moa zany am'firitsika tonga Tomasina zay amin'io zany amin'ny 5 sasany mialo ambodivona tsika ozy izy amin'ny 9 maraina any na amin'ny 7 tonga ny Tomasina amin'ny 9 na amin'ny 7 tonga ny Tomasina ho ratsy ty dity io tamin'izany ny lalana mbola tsara fa tsy hoe lalana efa ratsy amin'izao fotoana zao io dia mandeha zay ny an-dalana dia misy tôbila midepase dia isaky misy tôbila midepase zay dia ozy izy le ingara iny mandana faty any vadibadiany aloha any tena isaky misy midepase ndana maty any ka izy mandeha moramora dia depase ny tôbila na camion dia midepa anay dia rehefa tonga tao manjakandrina tao toy izy mantsy anazy raha tsy mampanina ray aman-dreny hitako efa reradreraka ihany anao aloha etiko le fiarakodia dia mba malakilaky sika
anao ve pastera hitondra nyity mahamengamengatra zany ozy izy tsy maninona wa fa zaho mitondra tôbily ihany hitanareo mitondra tôbily re tsy maninona rasorosy izy fa janoko loty anao mitondra mamizay ho atsika mba malakilaky fa raha zao tsy amin'ny enina na amin'ny fito maraina tsika tonga Tomasina raha zao fandehanao zao fa mety amin'ny 12 atoandro tsika ara-pitsy vao tonga any ve ozy izy dia lasa amizay nameny ana le direction lasa amizay mitondra le tôbily dia saiko daholo da mafy loatra ty paster ozy izy io moa da tsy azo atao moramora ihany ozy izy ny tonga aloha ihany no arabaina paster amin'ny firy zay dia fa tonga ny Tomasina amin'ny ray sasany maraina da pilote ianao paster za da mieritreritra hoe da amin'ny enina maraina amin'ny fito tsoka tsika tonga ty ka ina moa no tiako resahana zany hoe vao misy mideva le tôbily dia ozy izy iarainy da namaty any mivadibadia ihany ianao dia tsika koa mety mieritreritra hoe satria ny mpanan-karena hita loza ozy izy ny baiboly dia vao mita mpanan-karena tsika dia andana mivadibadika maty any fa lazay ny baiboly fa loza ny mahazo anareo mpanan-karena reny dia arena tsy marina daholo reny fa ny arena azo tsy marina aloha dia ahitany doza tokoa fa zany tsy midika hoe nivoaka an'Andriamanitra koa tsy ataony manan-karena fa azon'Andriamanitra atao zany andengatsika jery tantara anankiray tsy dia lavitra atao marika 10 ato ilay tovolahy mpanan-karena be nanatona an' Jesosy nilaza hoe ino no ataoko mahazo ny fiainana mandrakizay dia hoy Jesosy taminy efa ndraisantsika ihany izy io tsara tena mahafinaritra zany eritreretreo zany tanora mpanan-karena tadidio fa be da be koa ny tanora efa miliardera eo amin'ny fa 520 taona any eo izy 30 taona 530 taona dia efa miliardera efa 10 taona izy dia efa miliardera be da be ny tanora ory zany azony ny eto tany fa ny fanjakany lanitra ny azo sisa tsy azony tsara koa zany hoe rehefa mba azonao ny eto ety tany takany aiza takany any an-danitra tsisy olona mahantra zany any tsisy olona mijaly sy mitomany sy amin'ny fahoriana fa rehefa tonga any dia mpanan-karena daholo zany tovy ny fiainan'ny olona ka ty tovolahy ty fa mba azony ny eto tany azony arena lanitra sisa dia ozy Jesosy hoe tandremo mididy valiteniny mbola zaza dia efa nitandremako daholo aza mangalatra aza mandangy aza mijangajanga aza mamono olona nitandremako zany marina fa tena nitandrema tokoa zany fa ozy Jesosy dio zavatra ray loha ianao inona dio zavatra ray lohana azy ny arenany tana midio ny fanananao dia meomandry dia ndao anaraka dia niodina tamin'ny alahelo ilay tovolahy dia hoy Jesosy tamin'ny mpianatra izay nanatrika azy teo marika 7:20 ka hatramin'ny 7:20 nivaketsika Jesosy nijerina didina ka nanao tamin'ny mpianany hoe manahoana ny asatro nidirany manan-karena amin'ny fanjakan'Andriamanitra ary ny mpianatra dia gaga tamin'ny teniny fa Jesosy namaly ndraika nanao taminy hoe anaka manahoana no asarotro ny hidiran'ny matoky ny arena amin'ny fanjakan'Andriamanitra moramora kokoa ny hidirany rameva amin'ny vody fanjaitra no hidirany manan-karena amin'ny fanjakan'Andriamanitra dia talanjona indrindra ny mpianatra ka nanao hoe iza indray zany no azo vonjena fa Jesosy nijery azy ka nanao hoe raha amin'ny olona dia zavatra tsy hainy zany fa tsy mba tahaka zany amin'Andriamanitra fa ny zavatra rehetra dia hain'Andriamanitra alleloia ny mpianatra zany dia mieritreritra hoe matoa anao manan-karena dia tahin'Andriamanitra marina zany be da be ny mpanan-karena atao amin'ny baiboly ry Abrahama zany nanan-karena zany ry Jakoba zany ry Davida izany ry Solomona zany moa dia tena nigagana ny arenany ny ireo mpanjaka maro samihafa tao amin'ny zanak'Israely dia nanan-karena ary tena nanan-karena be mihitsy ary ireny olona ireny dia fantatra fa miandry azy ny lanitra ny an-danitra satria voaka an'Andriamanitra izy dia ny mpianatra zany nieritreritra hoe matoa le olona manan-karena ambinina dia tahin'Andriamanitra ary dia ho azo ny lanitra nefa nolazain'i Jesosy indray hoe attention mon ami fa moramora kokoa ny diran'ny rameva amin'ny vodin'ny fanjaitra no ny diran'ny mpanan-karena amin'ny fanjakan'ny lanitra
iza zany ozy izy ny mpiandro no vonjena raha zareo mpanan-karena reto reo ary na ny fanatran'ireo be da be matoky reo mifafolo-karena sy ny sisa nefa de reo ve no tsy ho tonga aniko zay ahoana zany tsy aloha de manoatra n'le olona nahita alika nytaingina katikatatra tonga de miverin-dalana zavatra efa tsy izotsony zany ny mahantra de hoy izy Jesosy zavatra tsy hain'ny olona zany fa hain'izy hain'Andriamanitra rehefa mahazo arena amin'ny fahamarinana ianao zany a mpanan-karena ianao a de tsy midika zay fa rehefa mpanan-karena de ho very ianao tsy midika zay fa tsy hain'ny olona ny mamonjy ny mahantra sy ny mpanan-karena zay amin'ny fahamarinana fa hain'Andriamanitra izany de tadidiko tsara tamin'ireny fotoanan'ny propaganda reny de tany amapiko ny tany izy io de manao propagandy fa mbola namorony lohandony mpisorona rehetrarehetra tao tanàna zany de hoe tia ny programme antsika narenana an'le firenena zao daholy afaka mametraka fanontaniana am'izay nareo rehefa vita ny famela-belarana de nisy le zala anankiray sabatiste izy io fa tsy haiko izy io na judaisme na adventiste raha fomba fiteny ohatrany hoe judaisme zany izy fa efa avy na eno ny fampianarana apokalypsy reny koa izy raha ny fahitako anazy raha ny fomba firesahana de zao nyfanontaniana napetrana ianao ihany ozy izy no manazava Daniel toko faharoa loha volamena volafotsy varahana kibs ranjo vy ary ny tongony visy tany manga ka ahoana mozy izy ity firenena antsika ty efa potika efa mahantra farany manitra indrindra na ny vazaza mihirahira hoe firenena malagasy no mahantra indrindra efa visy tany manga ahoana no ampiakarinao nio tonga volamena ndray fa aza fitapitahanao ny olona fa zay tsy fitahanao am'izany resaka zany ao anatin'ny olona rehetrarehetra zany mandray micro izy ka ty firenena fa mandra ty ve de mbola ho ampiakarinao volamena tsisy an'izany tsony ozy izy efa miandro le vato tsy ny an-datana io de vita fa io tsy tafakatrao am'izany teka daholo le ekipan'le mpanaradia anazy hoe tena tapina ny dôme-maolona am'izany aiza tsony ny ahafahany mamaly an'izany hoe visy tany manga io de mbola ho ampiakarina ry ho lasa volamena rehefa ondrany zalahy tsy mitsahatra ny velany any zany efa melany ny volamena atsika zany de fotaka sy tany mangeto tsika ko aiza indray ny mbola iakarany eo tonga volamena de ozy mantsy anazy marina zany hoa fa ny arena azo amin'ny tsy marina de loza tokoa ny hafarana de me mahanitra sy potika eo ka androany ianao mifaly fa raha pitso anao hitomany fa ny arena azo amin'ny marina kosa de la tonga am'le lazainy Jesosy hoe fiadanana nomeko anareo fiadanana no avelako anareo ka afaka misafidy tsika andeha mbola fitetaka mifotaketo foana ve de antreto foana satria zay tokoa voalaza amin'ny baiboly hiaratsy ny olona ny parany any de hoeto zany tsika de mahantra eto karaky ny teninao zay hoe io tsy tafavoaka tsony fa de fitetaketo tsika vitany amintsika zay ny lalana anankiray misoratra masina fa ny lalana anankiray indray misoratra masina mazava ny tenin'i Jesosy alohany andehanany raha andeha amboatra fitoerana ho anareo miatsara anareo ny fialako vetivety foana de hitanareo vetivety foana de tsy hitanareo ka raha andeha de tsy loza tsy fahoriana tsy fahantrana no avelako aminareo fa inona ny fiadanako ka samitsika mifidy rivoaka malagasy ifidy ny afatra nomeny Jesosy hoe fiadanana nomeko anareo fiadanana no avelako anareo sa ifidy ny afatra Jesosy hoe any aparany any itsandro mahory sy fahoriana sy fijaliana araka ny tenin'ny leranamantsika teo ka zay ifidy amin'ny fahoriana sy ny fijaliana dia mifidiana am'izay eto amin'ity tany ity fa izay ifidy ny tenin'i Jesosy hoe fiadanana nomeko anareo fiadanana no avelako anareo tsy zavatra tsy hain'Andriamanitra tsy hain'olombelona zany fa hainiza hain'Andriamanitra tsy hain'olombelona manarina an'ity firenentsika faran'izay mahantra ity fa hain'Andriamanitra manarina an'ity ho tonga firenena manan-karena ataovy mafy ny amen. Haleluya.
tsy hain'ny olombelona zany fa hain'iza ozy izy ain'Andriamanitra tsy haitsika olombelona zany fa ain'Andriamanitra ozy ny mpianatra hoe dia ahoana zany izy ny azo vonjeny raha ty mpanan-karena ty ary tsy ho voavonto fa moramora kokoa ny diran-drameva mivoto fanjaitra no ny dira mmpanan-karena fanjakany lanitra dia ozy izy Jesosy ho an'ny olona zay mitoky amin'ny arenany ny olona zay mitoky amin'ny arenany fa tsy mitoky amin'ny Jesosy Kristy tsy mitoky amin'Andriamanitra dia maninona ny fanjakany lanitra mora sa sarotra sarotra ho an'ny olona manan-karena zany satria mitoky amin'ny arenany izy dia zany ake mampitonga ny olona misy mpanan-karena tahaka n'iny izy fa nga izy mahafohy ny fananany zany anaovana ny asan'Andriamanitra nga izy mahafohy ny fananany zany anaovana fanatra na fahafolo-karena na fanohanana radio na fanohanana ny fandroenana ny fiangonana fidianana zava-maneno tsy mahafohy zany izy na omenany traboiny tsy mahafohy izy dia izay ny lazay amin'ny baiboly sarotra kokoa amin'ny mpanan-karena no hiditra amin'inona ozy izy ny fanjakan'Andriamanitra andao ratsika hiverina amin'ny perikôpa atsika amin'ny Luka toko faheninao am'izay verinao am'izay tsika anohizantsika ny afatra Luka toko fahenina manomboka amin'ny andininy faha 7:30 io ny perikôpa atsika vakitsika amin'ny anaran'i Jesosy indray ary aza mitsara dia tsy ho tsaraina ianareo aza manamelo koa dia tsy ho elohina ianareo mamela dia mba havela ianareo andao raisitsika vetivety raha aza mitsara dia tsy ho tsaraina ianareo aza manamelo koa dia tsy ho elohina ianareo ahoana moa zany tiany hoe aza mitsara mba tsy ho tsaraina misy olona dia malaky tokoa mitsara ny hafa na amin'ny fietsika na amin'ny fitenina malama mihitsy ilay vavany dia io ilay lazain'i Jesosy atao amin'ny perikôpantsika eo ihany ny 9:20 ka hatramin'ny 2:20 Luka toko fahenina 9:20 ka hatramin'ny 2:20 anazavantsika indray aza mitsara mba tsy ho tsaraina zao mivoasoratra ary nahoana ianao no mijery ny sombika azo eo amin'ny mason'ny rahalanao nefa ny andro zay eo amin'ny masonao dia tsy mba tsaroanao akoriny ahoana no ilazanao amin'ny rahalanao hoe ry rahalahy aoka esoroko ny sombika azo eo amin'ny masonao nefa tsy mba hitanao ny andro eo amin'ny masonao ry mpiatsara velatsy esory aloha ny andro eo amin'ny masonao ary amin'izany dia ho hitanao tsara ny anesorana ny sombika azo eo amin'ny mason'ny rahalahinao ahoana no mijery ny sombika azo eo amin'ny mason'ny rahalahinao nefa ny andro eo amin'ny masonao tsy mba tsaroanao akoriny ahoana no ilazanao amin'ny rahalahinao hoe ry rahalahy aoka esoroko ny sombika azo eo amin'ny masonao nefa tsy hitanao amin'ny andro aminao io le mitsara io zany tena toetratsika voajanahary amin'ny olombelona mihitsy ohatra zao makato am-piangonantsika zao dia mahita olona mbola tsy manao fotsy sy manga ihany efa tenenina zao aloha ny voanany efitrano dia jerevo hoe fotsy ve ty anaovako ty dia manga ve ty dia fotsy ve ty efa tonga atao am-piangonana dia ilo le olona fa tsy manao an'le teny arak'izay voalaza zay zany tonga dia misy tsikera be eo ary le diakona ve tsy manao ny asany manino mbola ampidirina reny olona reny tsy fantany akory nefa mety vahiny le olona mbola tsy nitondra fitafiana fa mba amanga hoe manahoana hoe tena misy fotsy manga tokoa ve eo tonga dia misy mitsara hoe le diakona ny tsy manao ny asany efa le olona mety vahiny ohatra anankiray koa hoe rehefa mahita olona mandainga ianao ny aleko mifanena amin'ny mpamosavy toy izay mifanena amin'inona mpandainga ohatranao dia atao mifanena amin'ny mpamosavy erenjanahary ianao amin'ny roa maraina dia ataony sovaly dia ozy izy ianao aleoko mifanena amin'ny mpandainga ihany raha mpamosa avy ohatra zao mifanena aminareo ianao tsy tia olona mandainga nefa ianao maninona mandainga mahita ny andry amin'ny andry ny hafa fa tsy mahita ny sombika azo aminao koa misy mpangalatra
matin'ny fitsaram-bahoaka reny raha azo ratratra ary na za zao aza dia mba fa mba nanenjika mpangalatra tsy tia mpangalatra kanefa maninona mangalatra zay tambola tanora kely teo amin'ny 10 taona 12 taona 13 taona 14 taona mangalatra goavy mangalatra mananasy ny olona mangalatra pibasy mangalatra voaloboka zay tanoranora reo fa tateorina ho tamin'izay mbola mivatra tao amin'ny arkady e laka misy riva iny tsena tao analakely tamin'izany tao amin'ny arkady tao tonga dia nisy le zalahy zay nystony le poketra n'le vehivavy raha matoa rem-pianakaviana miaraka ny zanany vavy zany tonga dia nystony tsy lavitra anay izy fa kaikikaiky anay teo nystony le poketra tonga dia lasa izy nitsoka ao anatin'ny olona be da be ny antso vonjy zay reny matao hoe mpangalatra fotsea poketrako hitako amizay ary le zalahy iny izy niazakazaka andalo ny loko za mody tsy tahitra kalmosy fa tsy nikoropakosi mihitsy vo izy andalo tao ny loko tao tonga dia figaniko ny repandeha tonga dia nenjera ny dopoka na amiako nidaka repandeha tany amin'ny tareny dia tsy mbady dia mbola niezaky niarina ihany izy na nidaka fa nirondray ohatrany hoe nilatsaka niondrika zany garay nialan'le daka tonga dia mipitika le kiraroko ary rehefa mipitika le kiraro tonga dia any anaty bisy atafita any anatin'ny bisy ny atafita le kiraro nipitika tsy afaka nanenjika an'le mpangalatra tsony fa lasa le bisy indray no nenjeko kiraroko ka le izy namofona be tao anaty bisy ny fanotofana na ny mpiazo ny voaka tamin'ny varavarakely hoe voa ihany fa loza ho safitrato sika raha io kiraro no mijanona ny kibe tongotra am'izany bakiraro rovotra efa mipoitra daholo ny kibe tongotra sy ny akikely sady miazakazaka am'izay no tonga avy any le izy afenina ny tongotra no ampidirina ny kiraro za tsy tia mpangalatra nefa tamin'ny fahazazana naninona koa mangalatra zay le hoe mijery ny sombokazo any amin'ny hafa fa tsy mahita ny andro eo amin'ny masonao tsika zany zay tsika tsy tia olona mijangajanga nefa tsika manino mpijangajanga romotra mihitsy alaina baraka eran'ny tanàna le vehivavy azo nijangajanga tena natositosika eran'ny arabe orakoraka tsisy or zany mivoaka daholo ny olona le trano amin'ny sisiny arabe nijery ino ary zany orakoraka zany io misy vehivavy atositosiky ny olona dia ozy ny sasany hoe mpamosavy anga iny sa hoana tsy mpamosavy azo olona tanana ny jangajanga araka lalàna dia toroam-bato ty dia noentina tao amin'i jesosy dia ozy jesosy tsotra kely zay tsy nanota egal zay tsy nijangajanga taminareo no mitorabato azy sady nitinizy nanoratra razan paul razan dede razan cri zostome razan bolida dia efa nijangajanga tamin'io vehivavy io mipetraka eto io etony loko io taria mare masay taria anaty alam-bodratrimo taria anatin'ny efa nijangajanga tamin'io daholy dia ny sasany mbola bezesta fa maninona ny soroam-bato fa ina indray ny tena kozin'le reo ambany eo ny anarana reo ngera za krisostome io soroatiny io hoe mbola tamin'le niaraka tamin'ny kristine za mbola maika hiasa aloha fa tonga dia trois vato fa aloha za aloha andeha aloha zany raha izany zavatra soratan'le reo ianao tsy tia olona mijangajanga nefa anao maninona jangajanga raha misy olona mpanenjika mpijangajanga reny amin'ny toroteny mety tompony koa izy ao tompony izy ianao tsy tia olona mamono olona nefa anao maninona ianao mamono olona ianao tsy tia olona tsy manao fafolo-karena sao dia mbola tsy manao fafolo-karena ihany toroteny ty hoe tena fafolo-karena misongana varavaran'andro nefa izy tsy manao izy miteniny olona tsy manao fa izy tsy manao dia tonga am'le lazainy jesosy hoe ataovy zay lazainy fa za manao zay ataony ianareo mantsy amin'ny fariseo sy mpanora-dalàna tsika zany maika tsara olona
Hatramin'izao dia mbola mipataloha foana e. Hatramin'izao dia mbola tsy misaina nefa izy mbola manao koa. Ny olona manao hitany hoe tsy mety nefa izy manao tsy hitany hoe tsy mety. Zany ny toetrantsika toy izy Jesosy hoe aza maika ny tsara ny hafa, aza maika hijery ny sombikazo eny amin'ny andry ny hafa, aza maika hanala ny reny. Fa ny anao aloha atao inona? Ny anao aloha asory. Raha mahita olona ianao manana fahalemena sy fahotana ohatry zao dia ny ataonao hoe dia mivavaka ho an'iny fa za koa ary mbola ao anatiny. Fa tsy inona dia kororoana eran'ny tanàna aty. Kororoana eran'ny tanàna ry araka le ohatra nataoko tamin'ny heriny. Nambady le tovolahy, toy izy mantsy le vehivavy hovadiny. Dia fampahafantariko anao fa za taloha nitoetrako dia mpanenjika vehivavy varotena makorelina. Zany ny fiainako. Fa faleoan'izany dia anambady amin'izao fotoana zao ka tsy hiditra amin'izany intsony dia efa miteny aminao fa sao dia fantatrao zany ka nimba ny tokantranontsika. Mazava aminao izy mantsy le vehivavy. Toy le vehivavy hoe mazava tsara. Ary le endrikanao ty tsy dia mba vahiny amiko raha izany tsy vahiny amin'ny endrikao mihitsy, amin'ny endrikao mihitsy ozy izy le vehivavy. Fa hoanao izy garay ohatra nefa in-telopolo anao nandalo tamiko. Inandreny ataony garay raha izany ary dia tsy mivady indray tsika isanao raha izany. Tsy hovadiny indray hono le vehivavy nefa n'izy efa mpanenjika mpivaro tena. Fa rehefa enina hoe mpivaro tena ke ty hovadiny ity tsy hovadiny indray hono. Zay le mijery ny andry eny amin'ny andry ny hafa fa tsy mijery tsombikazo ao ambony masony koa. Dia amboarin'i Jesosy zany tsika. Andeha mboatra fitoerana anareo ary andeha dia mbola hiverina indray dia nindresany tamin'ny heriny tandremo sao dia hiady toerana eo indray fa zao mbola teneniny indray koa. Rehefa tonga amin'izany fanjakany zany Jesosy amboary ny toerantsika fiangonan'Andriamanitra. Tsy hoe maika ny tsara ny hafa, maika tsara ny fahalemeny hafa nefa ny anao tsy hitanao akory ny fahalemenao zay mamatotra anao. Fa ny tokony atao dia mivavao azy dia mivavao ny tenanao asory aloha ny anao zay anao vao miezaka mitsara ny hafa. Fa rehefa afaka anao ny anao dia mba normal. Ahoana moa ny tenenanao amin'ny zanakao? Andraisanao fekibo kapohanao ny zanakao fa mifoka sigara nefany ianao mifoka sigara ao an-trano, ianareo mivady mifoka sigara ao an-trano. Ka inona ny kapohanao ny zanakao? Velesiko lara misorotoka sola dia efa mianatra misorotoka sady nefa ianao an-trano misorotoka foana. Misy vahiny tonga dia miara misotro amin'ny vahiny, miara manao beloty, miara manao rami, miara miloka eo dia sady misotro. Dia ny zanakao no kapohanao satria hoe misorotoka. Asory aloha ny tokanao vao mikapoka ny zanakao ianao. Asory ny sigaranao vao mikapoka ny zanakao mifoka sigara ianao na mifoka rongona. Ka ianao ary manao asory aloha ny andry eo aminao zay ianao vao makany ny tsorakazo eny amin'ny andry ny zanakao eny. Tra zany le izy dia itsika zany efa atoro daholo ny toromarika rehetrarehetra. So dia rehefa tonga any amin'ny fanjakany any Jesosy dia io tsika efa dia ifampitsaratsara eto dia ifanenjika eto dia ifampitsikera ny fahotany sy ny fahalemeny tsiraray avy dia ifanala baraka. Izy ty moa amin'izao fotoana zao ny fanalam-baraka dia any amin'ny inona daony ireny famoahana azy? Any amin'ny Facebook ihany. Le ny Rosiany noho zao dia efa nitenen'ilay mpanao Facebook hoe tonga dia bloquena tsy mampiasa Facebook tsony nareo jara ny Rosiany na tsy mampiasa an'io tsony. Ao ny fanaratsiana sy fanalam-baraka ny tsiraray avy ao. Tsy mba ny tsara no atao fa dia na ratsy na tsara dia hita ao daholo. Dia anarina tsika dia n'izao zany dia teneniny amin'ny perikôpantsika manaraka ao 7:30 ihany le hoe aoka mba tsy tsara, aoka nareo tsy hitsara, aza mitsara dia tsy ho tsaraina, aza manamelaka dia tsy ho eloiny. Mamela dia mba avela ianareo. Mamela dia mba avela ianareo. Matthieu 7:20 ka hatramin'ny 5:30. Matthieu 7:20 ka hatramin'ny 5:30. Matthieu 7:20. Ny andininy 2:20 ka hatrany amin'ny 5:30. Vakitsika vetivety. Dia nanatina Petera ka nanao taminy hoe tompoko impiry moa no anontany rahalako aminy ka avelako izy.
hatramin'ny pito va hoy Jesosy taminy tsy lazaiko aminao hoe hatramin'ny pito fa hatramin'ny pito amin'ny fitopolo ko amin'izany ny fanjakany lanitra dia tahaka ny mpanjaka anankiray zay te hidinika ny amin'ny mpanjaka anankiray zay te hidinika ny amin'ny mpanompony ny amin'ny volany raha vao nidina izy raha vao nidinika izy dia nisy anankiray nentina teo aminy izay nitrosa talenta iray alina satria tsy nanakaloha izy dia nasain'ny tompona midy izy sy ny vady aman-janany mba ny fananany rehetra andoavana trosa dia nakoka teo anatrehan'ilay mpanompo teo anatrehan'ilay mpanompo dia nakoka teo anatrehan'ilay mpanompo ka nanao hoe tompo omeo andro aho fa haloko ny trosanao re mifona mamindrafo amiko re ary ny tompon'izany mpanompo zany dia onena azy ka nandefa azy sady namoy ny trosa taminy nefa noho nivoaka zany mpanompo izay navela trosa zany a dia nahita ny mpanompo namany anankiray zay nitrosa dia nary zato taminy dia nisamboriny ka nitrohany sady nataony hoe alo avy zay trosako aminao fa nikoka ilay mpanompo namany ka nifona taminy nanao hoe omeo andro a fa aloko ny trosanao mamidrafo amiko mifona re a aloko ny trosanao tsy nety izy fa lasa nampanao azy tao tranomaizina mandra-pandohan'ny trosa ary noho nitan'ireo mpanompo namany izy efa natao dia nalahelo indrindra izy ka nandeha nanambara tsara tamin'ny tompony izany rehetra natao izany dia nampanarain'ny tompony raha lehilahy zay nananany trosa io sy navelany ka noteneniny hoe ry mpanompo ratsy fanahy efa navoiko ilay trosa rehetra taminao satria nifona tamiko ianao moa tsy tokony mba ho namindra fo amin'ny mpanomponao namanao koa va ianao tahaka ny namindrako fo taminao dia tezitra ny tompony ka nanolotra azy ho any amin'ny mpampijaly mandra-pandohan'ny trosa rehetra ary tahaka izany koa no ataony raiko izay an-danitra aminareo raha tsy samy mamela ny rahalahynareo amin'ny fonareo avy raha tsy samy mamela ny rahalahynareo amin'ny fonareo avy ianareo mamela dia mba ho avely ianareo dia hoy izy Petera hatramin'ny impiry moa zany namelako an'ity namako ty hoe toka hoe rafilako izy na rafivava hatramin'ny impiry no amela azy ity olona ty namono ny zanako ity olona ty naka ny vatoko ity olona ty nanao an'izao dia hatramin'ny impiry no amelana azy ty olona tri nitrosa vola tamiko tsy naveriny mihitsy dia mitrosa foana dia mena foana tsy mamerina mihitsy dia hatramin'ny impiry zany hatramin'ny impito ve raha impito kosa mba fa azoko andeferana raha impito kosa lolo nalainao vatoko efa mba azoko andeferana ihany fa raha mihoatra ny impito tsy mifanaraka amin'izany tsika raha hatramin'ny impito ny vatoko no mampirafy mety amindrako fo ihany lolona fa raha ohatra mihoatra ny raha vao imbaly fotsiny dia efa tsisy mifanaraka hatramin'ny impiry Jesosy zany koa zany tsika hatramin'ny impiry zany any teny ny Petera dia nieritretra hoe rehefa mba impito kosa efa betsaka zay ampy zay fa raha mihoatra n'izay tsisy hevitra tsony ino moa navaliny Jesosy hatramin'ny impiry ozy izy impito amin'ny fitopolo 7 fois 70 zany hoe 490 zany efa 490 zany no manitsakitsaka anao ny vadinao zay anao vao tokony tsy haninona intsony zany tsy hamela intsony fa raha mbola 300 nanitsaka tsahany ianao dia tsy maintsy mbola maninona foana ianao ahoana zany lolona mila vaky feo lolona mila raha izany no mitseo vaky ny feo tonga dia vaky feo lolona mila miteny ny vatiny amin'izany hoe tena vato ro loatra sarotra be zany sarotra zany fa ny Petera hoe fito dia efa mba ampy zay dina ny zavatra nitranga hoe ty le zalahy anankiray ty zany dia mba mba nanana problème mitrosa dia mba nifona tamin'ny patron dia navelany nefa rehefa avy eo nisy olana nanana nitrosa koa mba nitaky taminy hoe mba mamindra-fo amiko gadry ianao rehefa sa nandony trosako nefa izy mba namindrana fotary dia omena koa zany tsika rehefa tonga amin'ny fanjakany any Jesosy nitoetra tsika tsirairay avy maiza mifaninina famela inareo mivady maiza mifamela eloko anareo mianaka inareo mpiara-mivavaka ao am-piangonanao fa tsy dia mandeha miazakazaka mifampitory any amin'ny tribunal any toriko iny fa nivolako ny solokiny iny tsy dia lala aona nivolako ny solokiny iny dia aonao izy Jesosy verina ry leoko atoko faheniny tsika
Lioka toko fahenitsika. Satria nananao vola aloha dia tsy namerina dia torianao. Lioka toko fahenina dia 2:30 ary ka hatramin'ny 4:30. Lioka toko fahenina dia 2:30 hatramin'ny 4:30. Fa raha izay tianareo ihany no tianareo, inona moa no so tokony ho azonareo? Fa na dia ny mpanota koa aza mba tia izay tia azy. Ary raha izay manisy soanareo ihany no asianareo soa, inona moa no so tokony ho azonareo? Fa na dia ny mpanota aza mba manao izany. Ary raha mampisambotra izay antenainareo fa mbola hanonitra ihany ianareo, inona moa no so tokony ho azonareo? Fa na dia ny mpanota aza mba mampisambotra ny mpanota handraisany toraka izany koa. Dia ny 5:30 fa tiavany fahavalinareo ary manaova soa dia mampisambora kazakivy na amin'inona na amin'inona dia ho lehibe ny valim-potianareo ary ho zanaky ny avy indrindra ianareo. Fa izy mora fanahy amin'izay tsy misaotra sy ny ratsy fanahy. Aoko mpamindra fo ianareo mba ho tahaka ny rainareo mpamindra fo. Amen. Raha mampisambotra ianao zany dia aza manantena ny niverina. Ary raha izay olona hitantsika fa amerina ihany nampisamborintsika, inona moa no so azontsika zany? Mpanota koa nge mba manao an'izany. Dia io nefa resahako, be tabe ny mivavaka miverin'ny-dalana, be tabe mivavaka tsy mivavaka intsony. Ty resaka mitrosatrosa sy mampisambotra ty. Matetika ampisamborina le olona dia tsy manan-kaloha, dia tsy mivavaka intsony izy fa milefa. Raha eto Ambohidratrimo izy ao miparasana Ambohidratrimo no mivavaka dia trosatrosany vola daholo ny olona rehetrarehetra. Dia efa misy tory azy le mivavaka dia tsy mivavaka eto intsony izy, fa ny hafarana izy any lasora izy mivavaka. Dia any lasora trosatrosany daholo koa ny ao. Dia efa silika ao koa izy dia miala tao izy tsy mivavaka intsony, tratra ny olona amin'izay, gadrain'ny olona amin'izay izy. Dia ny hafarana izay tsy hivavahana hoe mivavaka masirasira e, izay vola kely iny nindramina dia iny nitoriana anaty amin'ny tribunal, fivavahana tsy izy io e. Dia ny sasany indray tsy mivavaka intsony koa le olona satria tsy napoiziko hoe le olona no hamitaka anahy. Ohatra zany ohatra, satria le olona zany nindrana vola taminy dia nampiasa vola dia nisoloky iny le olona izy. Dia le olona be amin'ny fiangonana veraka dia misoloky zany tsy vavaka intsony a. Zay ny anatiny tsy vavahako intsony misoloky anahy. Dia tsy mivavaka intsony. Za manoro hevitra antsika ho amin'io resaka fisamboramborana io. Raha ohatra ka hitanao tsy averim-bola le olona, nefa le vola ampiasainao volan'olona na vola ilainao koa, ka raha indrana 1 million aminao izy ka hitanao fa tsy averina dia aza mena 1 million izy. Fa raha manana ianao dia atao hoe aty ianao meko 500 000 dia aza averina. Na hoe 100 000 ny zakako meko 100 000 ianao, na ny ianao mitady olona 10 raha mita 10 anao manome 100 000 anao dia azonao ny 1 million tsy hidira trosa ianao, fa aza ampidirina amin'kizo le olona. Dia meo 100 000 fotsiny izy dia vita. Nao zany hoe 50 000 ny ananako dia meko nefa 1 million tadiavy, tsy maninoko izay ny anananao. Dia iny tsy hitrosany iny fa dia hoeto any. Fa raha ohatra anao mampitrosan'le olona, dia ampitrosaiko anao zany dia averinao ny vola, ka le olona mba azahoany mampanantena zavatra be tabe izy. Azo antoka fa ho azo ny vola amin'izao, tonga misy vola an'izao, omeko seky mihitsy ianao, tia seky antoka fa averiko io vola io. Tsy voaveriny le vola, tsy hay izay mahazo azy ihany, manana problème koa izy, tsy voaveriny le vola. Dia ianao no marary fo, tezitra rehefa avy eo. Fa rehefa mampindra anazy ianao dia aza manantena n'intsony, averiny iny arabasoa misaoran'Andriamanitra, tsy averiny iny arabasoa efa lasa any iny zay. Zany ny toetra tian'Andriamanitra hananantsika rehefa tonga amin'ny fanjakany eo Jesosy, satria sy maintsy ho avy hanjaka mandrakizay. Amen. Ka Jesosy efa lasa. Ka raha lasa Jesosy zany isika koa zany meny toromarika daholo. Ty resaka mampindram-bola sy mifampitrosatrosa ty mampiady ary mampitora amin'ny tribunal. Ka raha vola be ny tadiavin'le olona aza mena. Na dia manana ary ianao roa ka hitanao hoe tsy amerina izy. Ary raha miahiahy ianao fa hoe ho tafaverina iny namena tany ka tsy voaverina, dia saor'Andriamanitra zany. Za so matetika mandalo amin'izany misy olona mitrosa vola fa any izy dia tsy hita intsony. Dia za tsy marary fo satria izay nolazain'ny Baiboly tsy manantena ny niverina. Fa misy olona indray mitrosa vola, efa tsy tadidiko intsony hoe nitrosa vola tamiko izy, tonga izy nanatona anahy. Aninona ianao tena ialana tsi pasteur fa menatra mihitsy fa tena za nindram-bola taminao fa tena tsy voaveriko izy fa zao avy vao amerina anazy. Nindram-bola tamiko ianao,
nga tsy tadidinao ozy izy mantsy tsy tadidiko tsy tadidinao le izy tahaka zay zany tsy taty raha tsy tadidinao le izy de indray hoe tahaka zay tsy niteny hoe tsy tadidiko le ty de aona ozy izy gareny mantsy de tsy averiko aminao zany le vola fa tsy tadidinao fa ohatrina kay le izy 1 million ozy izy nitsamboroko taminao ka rehefa averiny seho tonga de avereno ako fanga rehefa tsy tadidiko de tsy averina ho ale izy eny ka zay misy mantsy niverenako aty hoe za mieritreritra hoe tadidinao le izy fa enao koa mampiresaka anahy eto ka nitadidiko 3 millions ontso 1 million le iziko 3 millions inona ozy izy zany hoe vitsy mifanahtany any le olona de niverina izy fa tsy hoe korone mindram-bola aminao aloha de tezitra anao tsy averiny de zaraka tsy vavaka tsony zao rehefa nomenao ny volany indraminy de aza manantena nintsony ianao miverina izy de isaoran'Andriamanitra tsy miverina izy de zay zany ny sitrapon'Andriamanitra fa tsy zany no atao nimba ny fiainam-panahy zany tsy zany no atao tsy ivavahana zany ao amin'ny fiangonana zany fa raha olona zay mahavita amerim-bola aminao ihany ny ampidraminao inona ny mahasamihafa anao mpanota ozy mpanota koa mba manao an'izany zay olona iverina itony hoe mindra amerina ny volany miaraka amin'izany nomeny fa rehefa tsy averina anao tsy omeny vola ianao de zay nitorohevitra omeko antsika hoe rehefa ilayntsika le volan'olona no ampindramitsika azy nefa le olona hitanao hoe be resaka fotsiny fa tsy amerina ary reny olona be resaka reny ny tena tsy mamerina vitany mihitsy mampatory anao mpitsanganana tonga de misokatra am'posy omeko ty marary ny vadiko hoe zao hoe tena makatso makaroa fa ty misy seky ty misy zao fa averiko i vola io am'izao de iny tokoanao roboka hoe ty olona be ty ve ty andaingy am'izany rahalahy José ty ve ty na de ny volony fotsy io ve ty andaingy am'izany izy fa de ty rahalahy José vola rahalahy José tsy hita tsony izy rahalahy José to tsy mijojoro ty roa ty tsony ohatra zany rahalahy José fa tsy hoe tena ianao tsy manao an'izany ianao fa reto lolona reto misy manao an'izany raindray tena igaganin'ny olona mihitsy misy lolona kapotsaka miala tsiny fa tsy ny lolona rehetrarehetra kosa no kapotsaka nareo ve tsy malala namanareo misy manao an'izany tokoa izy misy olona 500 000 ato aminareo misy manana toetra an'izany le olona kanefany fahalemena daholo zany rehetrarehetra zany fa tsy zany ny anjehana anazy no hitsarana anazy hoe zao koa fa mino fa ny lola temporasina ambodratrimo tsy misy manao an'izany na dia anankitelo azy roa ihany raha betsaka ny mety manao an'izany aty fa tsy misy be da be zany nahazo teka zany le roa manao an'izany fa ny sisa le tsy manao tsy nahazo teka zany paraparanantsika ary ny resaka fa fotoana mandeha de mandeha mihitsy le izy ato hoe tsy misy azo tsara mamovoa ratsy nahazo ratsy mamovoa tsara io zany de toetratsika io rehefa ratsy ny toetranao de ratsy foana no avoakanao rehefa tsara ny toetranao de tsara foana ny avoakanao amaranantsika azy ary le Filipianina miazakazaka de miazakazaka mihitsy le ora nefa tsy maintsy ifarana andretsika Filipianina toko 2 zao voasoratra ato anatra famporisiana amin'ny Filipianina hitondra tena tsara sy haneritena tahaka ny an Jesosy Kristy andeha hozy Jesosy ambe otra fitoerana ho anareo ka rehefa lasa zany Jesosy reto ny famporisiana ny kristianina mba hitondra tena tsara sy haneritena tahaka ny nataon'i Jesosy andininy voalohany ka hatramin'ny fahatelo raha misy famporisiana ao amin'ny Kristy raha misy fampiononana avy amin'ny fitiavana raha misy firaisana amin'ny fanahy raha misy famindra-po sy fiantrana dia tanterao ny fifaliko mba iraisanareo saina miray fitiavana miray fo miray hevitra tsy manao na inona fifampiandanina na mandrano tena foana fa mifanetretena dia aoka samy anao ny namany mihoatra ny tenany avy aza samy mihevitra ny azy ihany fa samy amin'ny namany koa izany izany hoe raha andeha zany Jesosy andeha mboatra fitoerana ho antsika any dia reto ny toetra tokony hananantsika fiangonana raha misy famporisiana amin'ny Kristy raha misy fampiononana fitiavana raha misy firaisana amin'ny fanahy raha misy famindra-po dia zao tanterao ny fifaliko inona ty fifaliana angatana ho tanterana ty miray sasaina ianareo atao vamenina mafy de mafy rehefa manao nyty fiangonana ty tsika na eto Ambohidratrimo na any amin'ny fiangonana misy atsika any dia miray sasaina
fa dia matetika amin'ny fanorenana fiangonana ao dia tsy miray saina ny komitin'ny fanorenana sy ny komitin'ny fiangonana sy pasy dia miady ataoven'izao hoe tsy mety aminay zany ataoven'izao tsy mety aminay zany ataoven'izao tsy mety aminay dia miady ao tsy miray saina ahoana nareo no miperaka ankavanana fa tsy zay ao nareo ny akaviany fa tsy zay miray sasaina amen miray fitiavana ino zany ty miray fitiavana zany raha misy olona manana fahalemena dia anarina amin'ny fitiavana fa tsy alaina baraka eran'ny tanàna raha misy olona marary misy olona sahirana dia miray fitiavana amin'ny fanometanana miara manampy miara mamangy fahoriana miara mamangy mpiteraka miara mamangy ny marary sy sisa mifanampy raha misy hitana hoe sahirana zany mampitonga ny karana matanjaka be reny ny azy namany isamkarana raha misy reraka dia ampiny zareo meny fond meny financement dia mifamelona zareo dia miara velona fakaty famelona nefa indraindray fanao kidina ampinina indray zareo rehefa samy mitady ny tombokotsony anazy any iny fa tsy diratsika iny iraisanareo fitiavana miray fo miray hevitra mitovy hevitra indrindra mifanorenana fiangonana isaka mandeha mifanorenana fiangonana anao fiangonana dia miteny foana amin'ny komitin'ny fanorenana mionampo tandrema fa anafika ny devoly fa rehefa anao fiangonana zany indrindra ngeza be dia matetika anareo birao ny fanorenanareo no ampediny devoly ao ka amin'ny tandrema dia ny manomboka teny zao tenenina foana fa vetivety eo tonga ny tatitra fa niady tao niala ny sasany fa tsy hanao tsony dia ny sasany ataovy renareo fa zay koa tsy hanao tsony dia miala ny sasany efa tenenina tsy miray hevitra tsy miray saina tsy miray fo amin'ny zavatra zay atao korotana ambony ambany dia mikoaisa ny asa tsy mandroso ny asa ka andeha ozy izy kristy mbola fitoerana anareo nareo re miraisa saina miraisa hevitra fa ny fiangonana ne matetika miray saina sy miray hevitra fa le komity ny fiangonanao sy ny loolonao ao ny tena problème ao ny tena tsy miray hevitra ao ny tena tsy miray saina ka rehefa andeha any izy mbola fitoerana anareo dia miraisa saina ahoana natongavana zany hoe miray fo miray saina zany tsy manao na inona mifampiantanina na mandrany tena foana mandrandrany tena foana tsy zavatra tsisy dikany akoriny nanao kravaty dia misesy tamin'ny kravaty indray dia tsy nanao ohatra nga tsisy fahafolo-karena tsony dia tsy nanana kravaty ny vidianana ho anaovana dia mandrandrany tena tsisy dikany fotsiny zay rehefa vadin'ny paster fa misy manananany anany nefa tsy afapiran'izay inona akory zany dia nyranitana tena izy koa madama ke atao vieniko fandronjy efa sy tonoko ny sofiny ity mandrandrany tena tsisy dikany dia resaka kely teny latsaka fotsiny ny sasany tsy voahevitra dia iny dia efa roiti ny sasany koa mandrandrany tena amin'ny zavatra tsisy dikany fampiandany amin'ny zavatra tsisy dikany ka mba tongavana amin'izany hoe iray saina miray fitiavana miray fo miray hevitra tsy manao inona fampiandanina mandrany teny foana amin'ny zavatra tsisy dikany tiny no atongavana an'izany andininy fadimy hoaoko aminareo zao saina izao zay tao amin'ny kristy jesosy zay efa nadiananana ny endrik'andriamanitra dia tsy natao ny zavatra fikirina mafy ny amin'andriamanitra fa ny foanana ny tenany tamin'ny nakany ny endriky ny mpanompo sy natongavana ho manam-pitiavana manam-pitoviana amin'ny olona rehefa hita fa nanatare olona izy dia nanetry tena ka nanakatra any fahafatesana dia ilay fahafatesana tamin'ny azo fijaliana ka izany nanandratan'andriamanitra azy sy nanomezana azy ny anarana ho ambony anarana rehetra ho amin'ny anaran'i jesosy no andoleny lohalika rehetra na ny an-danitra na ny tetany na eny ambany tany tsy anakeny lela rehetra fa jesosy kristy no tompo voninahitr'andriamanitra kristy amin'ny mazanak'andriamanitra azy raha nidinety tetany izy dia tokony mba ho président république amin'ny firenena matanjaka indrindra ohatra ny amerikana na ny sinoa na ny rosiana na ny frantsay zay matanjaka rehetrarehetra any tokony mba ho filoham-pirenena zany izy ke mazanak'andriamanitra ary izy koa mpanjaka fa rehefa nidina taty izy dia nanana ny endrika ny mahaolona anazy ka mahaolona azy zay tokony ho filoham-pirenena ambony be izy fa tsy nanaiky filoham-pirenena izy ka raha tsy filoham-pirenena amin'ny mazanak'andriamanitra azy tsy lao mba manao premier ministre fa tsy mbola nanaiky izy ho premier ministre fa tsy nanaiky ho ministre koa tsy nanaiky koa ho gouverneur tsy nanaiky koa ho directeur général tsy nanaiky koa ho be ny tanàna raha mazanak'andriamanitra azy na lehibe mifoko tany ary tsy nataony fa nidina hatrany amin'ny ambany lasa takany olona rehetrarehetra mpandrafitra na hanetry tena hatrany amin'ny farany ambany indrindra raha samy manetry tena farany ambany misy olona
manetry tena fa manao marina mba tsy hoeloan'ny olona hogadraina fa izy ny safidy no mbola hosamborona fa no ampangaina fa nanao ny tsy marina tena samy hosamborona ihany andalo fitsarana dia betabe ny manao afera mba tsy higadra any ampondra fa izy ny safidy no gadra rehefa tonga migadra indray dia mba misafidy koa ny olona hogadra mba azo LP liberté provisoire hoe mba hivoaka malaky na hoe mivoaka ny sazy mba migadra enim-bolana na herintaona fa tsy hoe gadra 10 taona na 20 taona na hoe gadra mandra-pahafaty fa ny Kristy gadra fanamelonao faty koa ny azy mbola zay ny safidy nekeny nefa izy zanak'Andriamanitra ary raha tonga teto ambony tany ary izy amin'ny zanak'Andriamanitra anazy raha niteraka fantatritsika mbola ny tranomby zanaky ny mpandrafitra ny olona fara zay sahirana nidina ambany ty ambany izy dia tamin'izany no nanandratan'Andriamanitra azo amin'ny farany ambony indrindra andoholen'ny lohalika rehetra eo anatrehany. Alleluia! Dia takina amintsika koa zany toetra izany na dia manana ny herinao sy ny voninahitrao sy ny tanjakaonao dia aleo manetry tena, aleo manetry tena fa tsy handeha isekoseko amin'ny olona ty sy isekoseko amin'ny olona ry amaranako nyty le tsy fahaizana manetry tena ty nisy ambotaiazy be teo nala maintso teo voaka avy any le zalahy amin'le tôbila anankiray tao aoriana tao dia nandeha tao amin'le soferan'le bus teo anolohany tao izy no rangaty adala tsy misaina babana lalany orzao mivata anao amiko voala anao amiko fitaiko landro any ka le zalahy ty hoe tena mahay aromaro seo tsara zany fa izy kelikely anina zay izy ka le sofera koa anaty bus eo tsy hita zany sady avo ohatran'ny olona kely kio korodosiny tao le sofera takany ny varavarana takany le tôbila ay iady zany tadaviny ohatsy izy voala atao fa iady tsika voaka avy any am'izay le sofera ay le sofera ty sady lava ny bokony be mihitsy tonga dia eo amin'ny tratrany eo ny alavan'le le zalahy tosika ray nyange mba sangisangy any any indra zoko fa tsy dia hoe tena anina fa tsy fanomezatrinny ambotaiazy fa ndao e tsy hoe koronay mahay karaté mahay art martiaux dia isekoseko amin'ny olona ianao dia manetretena manetretena azay amin'ny baiboly fa misy olona miambo anakarena nefa tsy mahita nanohaniko hoaniny ary fa misy mpanakarena fa tena manetretena tsy fantatra hoe mpanakarena ty olona ty tsy fantatra hoe olona manao hoana izy io aleo manetretena misy zalahy anakiray zay tondra taxi be izy voadona n'le tôbila le taxi be ny tonga dia vaky le rétroviseur tonga dia niparitaka lasa le tôbila nandeha iny anosy iny nenjeny le tôbila nenjeny tamin'le taxi be ny zany tonga dia mibanany teo amin'ny Saint-Michel teo ka izy ty misy mpiaro ambonimbony mihitsy izy io ary tôbilan'io le olona ambonimbony manam-pahefana ao amin'ny polisy eo zany tonga dia mibanany elafa tonga aty voataona tôbila tao lafa ifakaitsika fangala raha manana 4x4 dia manindrinindry ny ambaniny voala tao takany koa le tôbila ka le tôbila misy vitre fumée tsy fantany hoe izy any ao ka iny anatin'le tôbila ministry ny fitsarana gravy dia le ministry ny fitsarana tsy nivoaka fa tonga dia ny telefonina izy telefonina polisy tonga dia ndeha niazakazaka ny polisy miaraka amin'ny basy teo mamasina tao akaiky eo amin'ny Saint-Michel eo vetivety eo dia tonga dia nisambotra ny garay ao raha ty fa ny olona mipanakarena misetrasetra ndray feno ananareo fa tsy samborinareo fa zany samborinareo zao lasa tonga dia nidiany anosy eo tonga dia nidiany tsefa zay vo hanao ranzoma am'izay hoe tena ay ve ministra le nisetrasetrako tao aleo manetry tena fahitanao loza fa Jesosy io ne manana fahefana manana pouvoir fa raha nidina avy any an-danitra izy dia nifohanany zany naleo nanetry tena faran'izay ambany ka itsika koa ro voaka an'Andriamanitra hoa andeha Jesosy amboatra fitoeranao antsika mandra-piveriny eto mba mahaiza kory mba manetry tena mba mahaiza midina ambany fa fidinanao ambany io dia ho asandrana amin'ny faran'izay ambony indrindra ianao ho azy ane ny voninahitra tamin'ny taloha indrindra koa mandrakizany amen.
Amen. Yartsika ivavaka isotra an'Andriamanitra amin'izany afatra izany. Fa dia Andriamanitra fitiavana tokoa ty Andriamanitra antsika ty. Mahalala ny zavatra izay atao, mahalala izay azotsika rehetrarehetra. Dia vavaka ary tsika. Jehovah'Andriamanitra misaotra anao izay ny amin'ny afatra izay nomenao anay tamin'ity sabata ity. Tamin'ity andro andrenesanay izao toroteny izao na lahady na andavanandro. Larobia, zoma, talata, lakamisy, sabata riva, lahady, maraina. Nomenao toromarika indray izay. Ny zava-dehibe tamin'izany tompo dia ny anananay toko fa tsy zava-magaga izay tsy hain'Andriamanitra raha mahay manetry tena izay. Dia fananao masina ane mba hitoetra aminay mba iraisan'izao fiangonana izao saina, iraisan'ny fitiavana, iraisan'ny hevitra, tsy manao na inona amin'ny fifampiandaniana na mandrano tena amin'ny tsy antony fa mba hanetry tena tahaka ny Kristy tokoa na izay. Ka rehefa tonga ny fanjakanao tompo dia hita vahoaka manetry tena ianao amin'izao fiangonana izao, ka dia hoasandratrao amin'ny voninahitry ny anaranao izay satria nanetry tena teo anatrehanao. Dia ho tahinao ny paroasy Namboadratrimo mba ho fiangonana manetry tena tokoa ane, tsy fiangonana malaky tsara ny hafa fa ho fiangonana mahay mamela heloka, tsy fiangonana maika ny analany sombika azy amin'ny andriny namany fa analany azy aloha. Ary ianao tompo no hita izao fiangonana izao satria ho fiangonana manetry tena ane ty paroasy ity, sy ny fiangonana apokalipsy rehetra manerana zao tontolo zao ho voninahitry ny anaranao. Amin'ny anaran'ilay Jesosy Kristy maty ny levy natsangana araka ny soratra masina no angatanay izany vavaka izany. Ho azy ny voninahitra hatramin'ny taloha indrindra ko mandrakizay. Alleluia. Amen. Isaorantsika Andriamanitra fa dia izay indray ny afatra ny amin'ny androany ho tahin'ny tompo ane tsika tsirairay avy. Manao kokoa velomantsika manaraka amin'ny télévision sy ny radio sy ny télé ary ny FB amin'ny manaraka amin'ny RNT izao indray. Bye bye.